Mahatsiaro anareo foana za de mieritreritra hoe aleo aloha hanao vidéo kely indray tsika, aleo hiresaka kely indray. Be dia be le fanontaniana e! Zay teneniko anareo miala tsiny foana za, miala tsiny aho satria maro loatra nareo manontany anah ao hoe hiverina marina ve Rajoelina, ahoana marina ty fiaraha-mitantana ty fa ohatran'ny tady tsy te hanao an'izay le fitondrana amizao. Be dia be nareo manontany an'izay, aiza daholo antsika aloha, aiza fa ngôma nareo za, aiza nareo. Hitanareo aloha ty t-shirt-ko ty? Hitanareo ty? Tantarako zavatra kely nareo a! Tantarako zavatra kely nareo. Tamin'ny, efa hainareo moa zany histoire-ko hoe manina za niala tao Madagasikara. Misy an'le henjikenjika be iny de, de tsy maintsy niala aloha zany, niala. De tamin'izay somary tezitra tao amin'ny namana tao daholo de hoe bon tsy ary asa aminareo intsony za. Nefa na inona moa izany hatezerana raha mbola tsy any amin'ny filoha Rajoelina dia tsy maintsy mandinika kely aho hoe inona moa izany ny faute-ny. Na dia entre samby ao anatiny ao misy olana. Zaho hoa tsy nanana olana tamin'i Rajoelina direct fa entre tao anatiny. Samy betsaka nisy niaina tamin'izany e, nisy. Nefa zao mampalahelo anah an, mampalahelo anah an. Le olona zay tena nanana olana aminah tao anatiny tao, nahatonga anah niala tao, nitsoaka tao. Aiza amizao? Bonjour, aiza amizao? Misolelaka any amin'ny fanavoazana. Misolelaka any amin'ny fanavoazana ilay olona amin'izao. Hein? Mba imaginer-nareo nge e. Olona efa tafara, za zao zao nampiditra anazy tany. Any amin'ny fanavoazana zao. Marama haino an'ity vidéo-ko ity ianao. Mitenena anao, raha mahasahy mitonona an'i Rajoelina nefa dia nahita tombotsoa tao. Nefa dia nanilika anah, nanenjika anah, asoriko amin'ny asanao anao nefa za mampiditra anao ao. Za mampiditra anao tao. Satria za manko tsy maintsy mila rassembleur zany ianao rehefa miaraka amin'olona e. Tsy mila mifanilikilika zany. Zay zany tena fombako zay. Za maka olona be dia be ary noentiko tao amin'io arena io. Noentiko tao amin'io arena io. Hoe ty manan'olona ty andao avia avia avia, zay ny toetrako zay. Za tena mahavita manangona olona, sintomiko mihitsiny. Satria ilaina ny atao hoe fihavanana, tsika gasy ray. Izay ny tsy itiavako an'ilay hoe tsika sarisarahana io. Tsy ratsy hoa ny état unitaire, tsy ratsy ny état fédéral, fa le mentalité itondrana anazy no tsy tiako. Satria za tia olona manana esprit d'équipe. Tsisy ratsy an'izany tsy mihavana zany na inona atao na inona atao. Hafa ihany ny olona mihavana, hafa ny tia fihavanana. Izay no mahatonga anah nitarika olona be dia be tao andao tsika ty. No entiko. Tena tsaratsaraiko ary amin'ny arena, olona manam-pahaizana andao aty. Dia mahazo place ambony avy eo. Dia inona ny ataony? Ianao indray no dakany avy eo. Izay olana tanatin'io resaka tanatin'ny tao amin'io resaka antoko. Hoentinao ao ilay olona dia ohatran'ny hoe ilay olona hoentinao izany tena izy fa ianao indray no tsy izy. Dia ilay olona hoentinao mandaka anao avy eo. Izany mila tsaraina daholo izany. Hatsaraina izany. Ny tanjona tsy maintsy miverina président. Fa mila manatsara an'izay. Olona ho entina ao anatiny ao. Iny ny atao an'izao dia ianao base tena nampandany mandany vola aty ifotony aty tsy asian-dry zareo ifotony avy eo. Dia ireny olona ireny mivadika amin'izao any amin'ny fanavoazana. Izay nikirakira ny données rehetra tao amin'ny Arena ny sasany, nahazo vache no entiko tao. Dia olona hivadika ihany ve nareo dia inona izany ny hampotehinareo anah hoe asorina amin'ny asanao mihitsy ianao. Inona izany ny hamotehana anah? Nefa dia nareo no nahazo tombony tao noho ny za mitondra anareo ao. Zao nareo any amin'ny fanavoazana. Mitenena eto nareo. Surtout ianareo amin'ny région misy anah. Ianareo amin'ny région misy anah izay nampidiriko tao, olona ambony nareo. Député. Za nitondra anareo tao. Hoe ty alaina ty. Satria ilaina ny esprit rassembleur. Zay teneniko anao za miaraka am vahoaka foana. Raha vao anao za manamanan'olona anao miaraka am vahoaka tia vahoaka anao fa tsy maintsy alaiko entiko any atsaratsaraiko any. Za mihitsy nandeha nandokandoka anao zao io zao io zao io nefa ianareo zao nivadika. Nefa za nataonareo mihinan-tsy fihinako. Dia mila miala tao am présidence anao. Efa niteneniko mihitsy Rajoelina sorona tao anao. Nenjehinareo za. Nanontany hoe inona? Tsy anao ve mihavana? Non, sans pitié nareo. Nefa zao nareo ny any am fanavoana. De hivadika ihany ve nareo de fantanareo za base nandany vola nampandany am président tam première mandat taiza nareo tamzany? Nareo le nisintomina fotsiny nomena toerana. Lasa lasa nareo, za manosika anareo aty ambany ary mbola handefitra, nareo ary mahavita mi negocier aminah hoe aleo za hanao an'ity za gouverneur ty zandry, de hoy za hoe aleko ho anao place zay ho an'olona, de nandefitra za. Nefa nareo zao any am fanavoazana nareo de maninona mipotehina za ara? Maninona hoe asorina am place maninona menacena za? Nefa nareo hiala tao am tgv ihany. De niala tao Madagascar moa za rehefa henjana fanenjehana tao. Niala tao za. Inona amizay ny zavatra voaraiko? Ty no entiko ty. Ty sisa souvenir ho ahy. Raha ty politika ty ze nanompoako, nandaniako ny heriko rehetra. Pré campagne 2 mois za tao io Iakora tao. Pré campagne 2 mois nandany ny volako ary miaraka amin'ny social. Mamono aomby eraky ny zao commune zao. Moyen propre. Dia tsy asianareo sentiment nefa nareo hiala amin'ny tgv ihany avy eo, hamadika an'i Rajoelina nareo rehefa avy eo. Ianareo lasa député, lasa gouverneur, za mitondra anareo mandokandoka, miasa mihitsy sur terrain, ataoko amin'ny anaranareo le asa ataoko. Hoe tsara ty olona ty, ty alaina ty olona ty, tsara ty, nefa za no miasa ao ambadikin'io, hiposeko anareo any amin'ny fanavoazana nareo rehefa avy eo. Dia maninona za potehina raha ohatra ka hivadika any nareo rapitso afakapitso. Zay natonga anah somary nanohana ny fanavoa satria dessus tapi-dalan-kaleha. Henjana an! Ny andaniany herinao manontolo. Potehin'le olona anao dia avy eo le olona kay mivadika any avy eo. Izay no ataoko hoe mila fomba, mila mijery akaiky an'io Président Rajoelina raha miverina ao. Izy tsy maintsy miverina. Hoe iza ny olona nivary sy nitsiparifary. Zaho à jamais nangataka vola. Moyen propre ny ampiasaiko. Fa ny olona izay nentiko dia nitaingina fotsiny, izay mivadika amin'izao fotoana izao, any amin'ny fanavoazana. Tsy ilay fanavoazana ny ratsy. Tsisy izany tsy te hanavao izany. Fa ilay olona mpanao politika maloto ao anaty no tena. Imaginez-nao hoe za tsy te hipetraka amin'ny place-n'i Rajoelina mihitsy ny teneniko anareo. Za tsy te hipetraka amin'ny place-n'i Rajoelina. Hoe olona rehetra ze nahazo tombotsoa teo akaikinao tena mivadika aminao ohatran'ny tsy teo satria tsy naharary azy. Satria tsy naka mamy naka fy zany nahita nangirifiry fampandaniana anao le olona. Nandeha sur terrain. Zay wa 2 mois tany ambanivolo na zanakanay efa tena tezitra andro examen. Maka bac any ambanivolo mampandany zay maheno hoe afaka bac ny zanakay. Manao examen ny zanakay. Problème hatraminà tokantrano satria tena hoe andao hanompo firenena. Zay mampalahelo ahy amin'izao fotoana zao. Jereko le olona any daholo. Fa ny anay zay no tena hoe vahoaka ihany ny anay. Reo vahoaka reo hitsara anareo reo. Hitsara anareo reo vahoaka reo. Mitenena eto. Ianareo Ihorombe, firy nareo ao? Zay tena miposy ahy. Isaorako hatreto aloha Barthelemy, Cordo Barthelemy, Député Barthelemy, isaorako fa iny ngamba tena atao hoe olona manana etika. Olona manana etika. Manana hazon-damosy. Fa ianareo izay tena naposeko tao, nareo député reo, izay za nitondra anareo ao, nidokadoka anareo, za madame Lewis, nanaova fanambarana eto nareo raha tsy marina zany. Za mi-pousse anareo. Anareo zao tena any. Any amin'ny fanavoazana nareo. Nefa nareo nahazo vaniny tamin'io arena io. Lasa za ndray manambitamby anareo tafara. Tsy raharahianareo. Mbola menacer asoriko amin'ny asanao aho. Mampalahelo. Za hoa tsy te hipetraka amin'ny place-n'i Rajoelina eto. Hoe olona nahazo tombotsoa taminao tao. Mivadika aminao. Raha za zao mivadika amin'i Rajoelina, tsisy hanome tsiny anareo anareo rehetra. Mpiara-miasa aminà rehetra mitenena eto raha misy hanome tsiny ahy raha nahazo anà tao. Mitenena anareo dasp rehetra. Raha za to, raha za hoe hanome tsiny ahy nareo raha vadiko, comprendre anà nareo. Raha nahazo anà tao. Comprendre anà nareo a. Ohatry ny ahoana le nahazo anà tao. Frustré ranomaso isan'andro. Amoronana an'izao dossier raha rehetra rehetra zao. Raha za mbola hoe nihinam-bola nangala-bola, avoay amin'ny réseaux sociaux eto. Nareo tsy nahita trace. Raha zay efa fabaraka teto aho. Zao le misy ery, zao le misy aty, zao le misy potehina. Satria hitanareo za afaka miteny mi-imposer. Rehefa tsy tiako dia tsy tiako. Rehefa tsy tiako nareo mangalangala vola amin'ireny dia apoakako. Mila diovina io. Fa Rajoelina tsy maintsy miverina. Tezitra be aho niala tao Madagascar hoe zao zany ny hafarako. Fa za nandinika hoe. Za sur fa tsy au courant an'izany Rajoelina. Na dia nidirako tao aza hoe resako za sy izy en tête à tête. Zavatra eritreretiko président za hilatsaka député hoa. Dia nareo tsy valahara zay tao aloha tao. Zay no nanimba an'io. Masahy mivarobarotra mandat. 250 millions namarotana ny mandat. Hilatsaka fanindroany tamin'ny mandat ny président mbola saiky nareo miteny hoe mamenatra amin'ny président raha tiana atao député fa aleo omena ny any olona tsy fantatra. Ny base. Ho antsika tgv ty ny base. Ze miasa mafy mandany vola moyen propre-ny. Noho ny fitiavan-tena. Dia hoe mamenatra amin'ny président. Raha mety ho gaga président hoe maninona ity madame ity ve no malatsaka anareo? Fa olona ohatran'ny ahoana no tadiavinareo? Ianareo izay any amin'ny fanavoazana amin'izao fotoana izao. Tsy hiteny fotsiny aho fa isaky ny faritany misy olona mpitarika tsirairay. Za tsy hitonona ny anaranao eto. Ze tena nahazo tombotsoa tamiko anao mangala vola aminah. Za no tobilako no ampiasainao za mivadika chauffeur mitsena anao misy am ray maraina. Ohatran mpiasa kelinao za nefa aty amiko anao mitavandra na tobile na carburant. Mifoha ohatran hoe olona tsisy fotony aho. Mifoha maraina mandeha mitsena anao am ray maraina ze ravahanao. Satria hoe miankina aminao hono ny arazahoana mandat. Solontena tgv isaky ny faritany. Aiza anao amizao? Henoko anao fa ao am fanavoazana. Satria anao tsy tena purement tgv fa tarihan'ny atokafo vao mivadika tgv aty ve? Maheno anah anao amin'izao fotoana izao. Za madame Luce miresaka eto. Mpiasa anao ny tomobilako miasa za mivadika chauffeur. Zay za manana maha izy anah. Za olona niasa tsy vola nangalarina tao ianareo a. Niasa tao nareo fa vola tao fanampiana tao nampiasainareo fa za moyen propre-ko. Ny hatsembohako. Raha ohatra ka manana dossier maloto za dia avoay eto hoe nangala vola tary le misy nanao an'izao le misy. Nefa dia sahanareo ma any vadika any amin'izao. Satria nareo mieritreritra hoe tena fitondrana mandrakizay dia hivadika nareo. Za tsy manome an'io olona na nanana problème tao ka hoe nivadika satria tapi-dalaka anie. Nanohana mafy fa ianareo taty ambany namotika. Dia tsy au courant Rajoelina. Tsy au courant président Rajoelina. Fa hitanay nareo io. Hitanay nareo. E ohatry ny ahoana? Zay nareo nahazo vahany tao, nahazo tsirony tao. Imagine nareo vahoaka, za ho'a mi-communiquer anareo a, tsika tgv rehetra. Hoe eritrereto hoe olona mitondra eo anao a, dia avy daholo reto. Dia nahazo tombotsoa be tao. Mivadika rehefa avy eo. Ialanareo ohatran'ny tsy, ialana ohatran'ny tsy teo nareo, ohatran'ny hoe fako nareo zany. Eritreretinao ohatranao ny place-n'ny président. Fa Andriamanitra mijery ambany. Hivadika ny tantara. Hivadika ny tantara. Reo olona reo handady amintsika afak'ampitso. Za matoky anareo vahoaka. Izay ny antony nitondrako an'ity na dia amin'ny alahelo nialako tany an, no entiko foana aty satria ny antony, naharary ahy ny nampandany an'ity satria lany vola iny ny aiko manontolo, tsy nahafantarako ny tokantranoko. Naharary ahy. Izay nitondrako an'ity na dia inona problème. Tonga aty aho tonga saina hoe. Ha! Aiza daholo ary ilay ekipa nahita tombotsoa ireny? Aiza? Fa eto aho président mila mijery tsara anao. Fa le base tena olonao tena le vahoaka mihitsy ny ataon'ireo olona reo tsisy fotony, reo olona vitsy kely tia vola mivadika reo. Zay ny isaorako anareo vahoaka foana hoe tsy mivadika tsika re, tsy misarasarana zany tsika. Tsika tsy azo sarahana. Reo olona vitsivitsy reo teo zay mamadika reo a, tsika nitsara an'ireo. Misy Andriamanitra ka, merci amin'ny commentaire nao. Misy Andriamanitra. Dia eritrereto amin'izay ahoana zany ny place ny président Rajoelina, maninona izy mangina? Mijery sisa ny ataony. Tena ianona dia samy ianona ve? Dia samy ianona ve? Zay sisa ny ataony. Misy hoa reo olona reo a, mety tsy afaka miteny. Fa zao motif zany amizao hoe tsy afaka miteny e, tsy afaka manao, zay zany motif an'olona rehetra nefa zareo aty ambadika aty. Fomba fiteny sisa le hoe tsy afaka miteny sao dia gadra, tsy afaka miteny sao dia gadra. Partageo a, partageo ho hitan'ny zareo. Partageo ho hitan'ny ze le olona nahazo tombotsoa tao amin'ny tgv. Tsika manan'olona. Misaotra betsaka anareo manome courage. Raha misy tokony olona hivadika, za. Za. 800 000 ariary ny karamako tao. Mbola miantoka ny carburant-ko. Mianto-tena. Tsisy raisina izy par mois fa nanompo foana za nanao social. Satria za koa manana ny social-ko. Vola propre moyen-ko nampandaniako an'i prezida. Feno sary ao. Mangorona le ray aman-dreny rehetra eraky ny tanàna. Maka ny tgv miaraka amin'ny Cordoba Barthelemy ho entiko, za manao location amin'ny tôbila moyen propre-ko, ho entiko mandeha mitety an'i Iakora. Volako. Antanio an'i Cordo Barthelemy zany, président de ny Cordo régional ny Ihorombe. Andao ampio aho, za Lewis. Za miantoka amin'ny location rehetra ny tgv mitety io lalana ratsy be io. Tsisy fanampiana na ray ara. Fantany reo olona nampidiriko tafara reo zany de nivadihany avy eo satria tsy tiany zareo hisongadina. De ny asako zany manao an'izay foana. Fa za fotsiny mandinika hoe tsy au courant zany président. Ah be dia be ny victime ohatranà ohatran'izany. Nefa aiza reo olona reo amizao? Any am fanavoazana. Tsisy azy daholo, tsisy etika. Ampafantariko anareo vahoaka zany. Zay no teneniko anareo hoe soa ihany nareo a! Mandinika amin'ny saina. Dia reo manampy amin'izay avy eo hoe mamono olona Rajoelina dia reo manampinampy. Hoe ah mamono olona tokoa dia hoe hisintona anareo hono. Ny données rehetra nalain'zareo ao entin'zareo aty dia hoe ampandaniana an'ity olona ity. Tsika tsy mivadika zany. Ho an'ny tanindrazana. Tsika tsy mivadika. Na alefan'zareo any données. Tsika ny tsara an'io. Omeo leve a, omeo leve. Nanohana 3 semaines ny fanavoazana za ty. Vao hitako tsy nanjary toy izay ah, tsy ohatran'ny io naovan'i Rajoelina an'ity. Amin'alahelo ny alako tana fa noentiko ty. Noentiko ty, io. Manana an'ity za, raha matériel ohatran'izao manana an. N'inona? Haiko un jour mety ho afaka ny alahelo ary atsapako hoe tsy président ny olana fa leo vitsivitsy tena mamitaka azy amin'izao fotoana izao ireo izay hita e kay ity zany le tena izy ity ny tsiparifary ity ny vary fa ty. Teniko aminareo a, tsika manana fahendrena. Hitanareo ataon'ny président Rajoelina io mangina izy na inona accusation atao azy. Tantaray tsara. Miloloha lanitra tsy maintsy ho lena. Za raha mbola nataoko hoe mpamono olona na ireo olona mifaty olona be dia be ireo. Tsy mampaninona izany. Efa teneniko anareo impiry. Partageo ny vidéo tsika ho fantany ho hitan'ireo olona ireo. Tôt ou tard, ho avy ny fotoana. Tsika vahoaka ny hitsara. Fa isaorako anareo dieny izao a, izay valiako eto tsy voavaliko a le MP nareo. Ianareo izay tena miandrandra mafy metraka fanontaniana foana hoe ho tonga ve président? Tsy andrinay ny ahoana fiaraha-mitantana ty? Omeo le ve dia ho asio cœur. Tsy maintsy tsy maintsy miverina izy ary milatsaka izy. Zay ny ilavana azy. Tsy ilaina akory hoe miditra amin'ny fiara-mitantana zany non, manana ekipa matanjaka tsika. Fa aza kivy. Za raha tsy kivy. Tiany aho mba voaraiko zany ala tao Madagasikara. Izay nandaniako ny fananako sy ny ronodohako, nandaniako ny heriko rehetra. Na dia tsy nahitako tombontsoa fa aleoko mieritreritra anareo vahoaka. Izay ny antony naovako social. Mahafantra ny mahirifiry satria za olona farany ambany, tena hoe farany nahantra za hitanareo io, farany nahantra za hitanareo io. Za fa misy taona misy firy jours misy tsy misakafo noho ny fahantrana, fahantrana. Zay mahatonga ana mi-juger vahoaka, haiko zany, zay nitiavako an'io social io, zay nananako an'io social, nanaovako social atao ekora io. Haiko zany hoe ohatry ny ahoana zany vahoaka tsy misakafo zany, ary zay mampi-juger anah foana. Zay ny tsy itiavako an'ity fanavoazana ty. Satria tsy hainareo zany hoe ahoana vahoaka tsy misakafo zany. Tena olona nahantra za hitanareo tsy nisakafo. Tsy tiako olona manambanimbany vahoaka. Zay nahatsorena anah hoe vola ny Tamatave 400 milliards, 440 milliards ariary no an'ny fanavoazana tsy nalefa tany. Zay no nahatezitra anah zay. Hoe tena tsy tsy hainareo mihitsy hoe ahoana zany fahantrana zany satria nareo nahazo fitondrana dia lasa manankarena tampoka nareo. Zay no tsy andefa tsy andeferako resaka social io satria za olona nahantra ary tsy nihinan-kanina 3 andro noho ny fahantrana. Fa mikofoka za mba avy amin'ny toerana ambony mba hitovy amin'ny olona rehetra. Zay ataonareo tsisy fotony le vahoaka amizao fotoana zao. Tsy rarahinareo koa le zavatra nanasorana an'i Rajoelina teo, zay niala moramora izy noho ny tsy fitiavana isy ramandriaka ao. Fa raha olona ohatranay zao, zao ny ekipany zao, tsy mety faty olona tao vao tafiala tao zay. Fa mandefitra. Tsy zay zao mihitsy ny azo atao lembenana zany. Fa vahoaka ny anay. Zay tsy tia faty olona. Ampifantariko anareo zany. Ny anay vahoaka, zay tsy tia faty olona. Fa raha lohan'i Rajoelina reny nampiatra izy ny force-ny. Faty olona angamba atao fa tsy mila an'izany tsony. Tsy ilaina zany. Ny anay vahoaka. Zay ny tsy itiavako ny nananareo ny volan'i Tamatave iny. Satria tsy hainareo zany hirifirin'ny fiainana zany. Hoe ohatry ny ahoana izany vahoaka mahantra izany, tsy hainareo izany satria nareo tapohan'ny nanan-karena nareo. Tapohan'ny fananana nareo dia tsy rarahinareo le izy. Zay mampitabataba anay eto fa za madame le izy dia tena ary tena nahantra fadiranovana. Misy tsy misakafo 3 jours zany ny iainako zany. Ampahafantariko anareo zany. Zay mahatonga maharary ahy hoe ohatry ny ahoana kay izany vahoaka tsy misakafo zany. Jiro sy rano no takiana, jereo ny hafarany. Zaranareo nisy an'i cyclone Tamatave mba hinananareo, azonareo fanampiana hinananareo an'ilay vola. Dikan'izay zany tsy afaka hiany hisarika mihitsy ny fiainan'ilay vahoaka malagasy noho ny fitiavan-tenanareo. Dia zay zany nareo tena hiaraka aminareo a, négatif. Fanampiana ho an'ny vahoaka hohaninareo. De mahazo place ianareo zany de ny havanareo alefanareo. Za tsy d'accord amizany hoe raha Rajoelina mahazo place ao, zay vao mipetraka eo Rajoelina zany, de rahavaviny miala ray tampo miala alefany ambassade ny Maurice. Za mitabataba voalohany eto hoe rahavavy miala Rajoelina zany vao mipetraka Rajoelina de alefany ambassade ny Maurice, quand même népotisme be, raharaham-pianakaviana le fitondrana fa tsy mieritreritra vahoaka tsony, lasa raharaham-pianakaviana. Za tsy d'accord amizany. Ny maha firenena ny firenena dia ny vahoaka ao aminy, izay ataonareo tsisy potiny, poepoinareo ambany, tsindrio fa lavo amizay tsy afaka miteny. Ataonareo izay hamagnosary azy, hampalemy azy, dia tsy afaka mitabataba, dia izay miteny gadraina. Na inona ataonareo za, zay ny anay vahoaka, zay ny teneniko anao, aza kivy. Anareo ve opa sisa ny ataonareo anah nareo vitsivitsy reo e? Nareo tsy mana argument hitenenana anah zany. Tsisy, opa. Na tsy mipoza, za tsy na tsy mipoza, tsy andeha hi-geste aminareo ny diako eto. Ataovy anatin'ny sainareo reo vitsivitsy reo zany. Malalaka ny commentaire hoa fa tsy geste aminareo ny alehako eto. Za afaka mi geste foana. Antanio mpiara-miasa amiko ohatran'ireo na za mandeha bureau zany. Ny hatsembohako. Za mbola tsy nangala-bolam-panjakana avoay eto. Nanampy olona nataoko, manao social. Ary za niarahako niasa tamin'i Rajoelina io. Tsy handeha hi-geste aminareo ny alehako eto. Mampahafantatra hoe inona ny problème anareo. Fa ianareo vahoaka izay tena latsa-panenenana amin'izao, aza kivy. Miteny nareo hoe ohatran'ny kamokamo zareo hiara-tantana, iza izany andoha ny karamam-pampiasam-panjakana iza? Tsy voaloa daholo ny mpiasa karamam-piasam-panjakana, raha hikamokamo zareo hanao fiaraha-mitantana. Tsy maintsy, tsy maintsy obligé. Obligé. Tsy vita raha tsy miha-fiaraha-mitantana. Fotoana ny andrasantsika. Kely sisa. Mila faharetana tsika. Ho an'ny vahoaka rehetra. Izay miteny nanenina izay, nanenina izay. Mila faharetana. Za tena nalahelo e! Hoe olona nanao soanao daka anao ankitsirano tsotra izao. Za hoe dia nahoana ohatranao na situation ny président Rajoelina amin'ireto a? Ohatran'ny tsy teo rangahy. Raha zay izao nivadika mba hozy ianao raha nampiara-miasa amiko niteny hoe tsy omenay tsiny ianao madame Lewis. Dia milamina ve ny conscience nareo rehetra any izao satria hisolelaka ary dia hivadika aty indray rehefa avy eo. Tsika tsy mivadika zany. Ho an'ny vahoaka rehetra omeo leve a. Victoire. Tsy maintsy mandresy. Tsy maintsy mandresy. Ny fahamarinana. Aza miady amin'olona a. Aza mifamaly, aza aza mifamaly amin'olona, aza mandany andro mifamaly amin'olona. Fa olona hifamaly amintsika tonga saina rahampitso afaka ampitso. Fa betsaka miresaka amiko hoe na zay koa nge tonga saina madame Lisy fa ohatran'ny grave izy ity e. Mandefera. Hitanao ny ataon'ny filohantsika io? Mandefera. Tsy maintsy miverina izy. Tsy maintsy miverina izy. Manàna faharetana. Manàna faharetana. Fa za tsy adala. Raha nisy olona tokony hivadika ho ahy za fa manina za tsy mivadika. Io zany mahatonga ny politika aty andafy io hoe misy extreme droite, extreme gauche. Fa ny antsika io tsisy etika politika, tsisy etika le olona. Mahasahy mamadika anao vetivety eo, ohatran'ny tsy teo. Mampalahelo a! Ianareo izay nahita tombotsoa mivadika anareo ohatran'ny tsy teo. Anareo ve mba olon'i Zagnahary anareo quand même? Baraka! Sa hoe tena hoe tsy hieritreritra hitondra firenena intsony nareo? Tsy hiara-hiasa hitondra firenena intsony nareo? Efa mihinana zay androany izany nareo? Tena tsy menatra ianareo. Aza mbola miantso aloha. Aza miantso afaka miresaka za. Tsy menatra ianareo. anareo, manome place anareo, vadianareo ray sy vady. Dia manaratsy azy ihany nareo. Na zara na alahelo. Dia tena quand même kosa hoe tena hoe ohatry ny ahoana izany place-n'ny président Rajoelina vis-à-vis n'ireo olona ireo? Ohatry ny ahoana izany anatin'ny sain'ny président Rajoelina vis-à-vis n'ireo mpamadika ireo? Petraha amin'ny place-ny ianareo fa za nalahelo tsy nahazaka. Tena tsy zaka, tsy zaka. Hoe olona ataonareo sao mivadika aminareo ray sy valo ohatran'ny tsy teo. Henjana! Henjana! Partagenareo a, ho hitan'ny zareo. Fa tsy maninona zany. Tsy maninona zany. Aleo tsika, mandefitra tsika vahoaka. Mandefitra tsika. Hozy nareo hoe ataontsika embouteillage io Ivato io. Ataontsika mihoatra mihoatra ny tsenan'ny Barea rehefa avy ny fotoana mitsenan'ny président. Raikitra. Afa-baraka izay tsy tia. Mbola nambitamby antsika reo. Fa tsika tsy miady aman'olona a. Tsika rassembleur a. Na ho sarisarana tsika tsy mety. Avia, avia vahoaka malagasy. Fa isika no mila miaraka, mila mitambatra. Aza mety fitan'olona miresaka fizarazarana ara-poko, ara-drazana. Non, zay no tsy anekeko an'le izy. Na io etat federal etat unitaire io, non! Tsy io ny ratsy hoa fa le nareo mitondra anazy am resaka foko mitsy no tsy tiako. Dozy nareo hoe tsisy idiran'ny resaka foko zany, mitolona razan'olona nareo tsy ekeko. Tsika mila mitambatra mila ray, anaovantsika demonstration de force hoe tsika gasy ray ihany. Za hitanareo côtière za miteny an'izany. Côtière za miteny anareo an'izany. Tsy azo atao. Ohatran'ny mampalahelo anah zany hoe aa hiavaka aty dia foko ary dia nenay aty dia non. Za ho'a nandeha nitety eran'i Madagasikara resaka asa social. Mampalahelo anah zany hoe ianao zany tsy afaka andeha hivalapatra andeha ho ary zany ianao mba hanao resaka hijery vahoaka majinika. Za na manao social misy fotoana za man taxi brousse a! Tsy voatery. Misy tsy manana droit mandeha manao zany daholo nataoko tao. Tsy mandeha tôbila ohatran'ny rehetra mandeha mission, taxi brousse! Nandeha ta Brickaville teo ary za. Nisy fotoana tany président tamin'izany. Za nikarakara resaka maire nanangona an'ireo ary tena namehy toky an'ireo mihitsiny. Nifaly daholo ny maire tao Brickaville, mitenena anao ho député am Brickaville ao. Mbola niteny anao ara hoe hanome fisaorana anah. Zaho aza amena vola ny teneniko anao. Tenena anao. Fa ianao ny rendez-vous tsika amin'ny assemblée nationale fa za aza amena vola. Satria mbola tsy haiko vita ve ny mission-ko. Lany anao avy eo. Nisaotra anah daholo ny maire anao Brickaville tao tamin'izany. Président tany tamin'ny fotoana io. Sady batelage nina manao roulade aty manao roulade ery aho tamin'izany. Taxi brousse ny andehanana noho ny resaka vahoaka zany sady manao social. Roa zay ro mirahavavy nandeha tany. Tenena anao Cristal. Ny le vahoaka noho ny le vahoaka. Mandeha zay na mandeha dia tongotra. Fa tsy eo no dia sarasaranareo zany le vahoaka avy eo hoe ah ty zao ty avy aty ty avy aty non. Re raha te hampizarazara vahoaka nareo ataovy no social vahoaka ataovy zay hampandroso ny taninareo hatramizay tsy nampandrosonareo. Androany nareo vao hiteny hoe zaraina io. Manomboka aminareo hampandrosoa le tanàna misy anareo aloha zay vao te hizarazara prouver aminay hoe vitanareo ny tany misy anareo fa ela nareo nitondra tao firy ny mpitondra fandimy tao inona ny vitanareo tamin'ny tany misy anao alohanareo hizarazara vahoaka. Inona vitanareo tamin'ny tany nisy anareo satria ela nipetrahanareo nananareo teo nareo mahazo fahefana san'andro inona ny fampandrosoana vitanareo tamin'ny tany fiavianareo alohany anareo hizarazara io vahoaka io porofoy fa tsy hoe zarainareo le vahoaka nefa nareo tsisy raha vitanareo azonareo sy ady laninareo Antananarivo manangana trano Antananarivo nareo mody anareo de lazainareo mpitondra aty le centralisme ny ratsy negatif ianareo ny ratsy fa tsy le rafitra sy ady zany mbola tabatabana vao tonga any zara fa misy. Anaovanareo social zaranareo vary amin'ny resaka tsy ary vita. Nareo no ratsy. Zay fotsiny teneniko anareo. Tsika vahoaka, mitambatra tsika. Mitambatra tsika. Aza kivy. Ho avy ilay maraina. Tezitra anareo tsy voavaliko a, eto aho mamaly azy. Tsika tsy mivadika amin'ny président. Avelao ze hivadika vadika. Tsika mijanona. Tsy hoe resy akory tsika na dia hoe mangina. Modelintsika président amin'izao fotoana izao na accusena mamono olona na inona, mangina izy. Andriamanitra tsy azon'ireo, azontsika. Androntsika. Accusena mamono olona président, avy eo zareo mahita olona garde du corps ray aman-dreny iranana haka olona le mpamono olona tany. Hein? Fa nga tsy président Rajoelina indray ny mpamono olona mpamono varira no maninana hitanareo indray le mpamono varira? Fa nga moa tsy Rajoelina indray namono an'le varira fa kay misy ihany. Hitanao le accusation? Mahamenatra. Milaza mahita zareo misy mpamono olona asasana fa nga moa tsy Rajoelina indray? Hitanao? Avezivezy ny saintsika vahoaka mba hakahala an'i président Rajoelina. Tsy hainay vahoaka mba misy saina fa gadranareo moa zle vahoaka raha vao mi-revolte. Tsy resy akory na dia mangina tsika. Ze mangina volamena. Manana fantenana goavana tsika. Tsy afaka reo raha tsy misy atsika. Tsika maro an'isa. Omeo leve, partager. Misaotra an'Andriamanitra tsika mbola velon'aina. Afahantsika manatanteraka ze faniriantsika rehetra, inona no tiantsika atao. Fa président akaiky vahoaka no tadiavintsika manomboka zao. Président akaiky vahoaka. Akaiky kokoa. Raha misy président nahazo tsodrano eran'i Madagascar angamba mandainga tsika fa raha tsy Rajoelina iny. Rehefa miaraka amin'ny ray aman-dreny dia ray aman-dreny. Miaraka amin'ny tanora dia tanora, miaraka amin'ny zazakely dia zazakely. Eran'i Madagasikara raha nisy président nahazo tsodrano amin'ny ray aman-dreny Rajoelina iny. Dikan'izay rassembleur izy, tsy nijery Tananarivo irery na Antsirabe na aiza, tonga dia Madagasikara iray manontolo. Izay na tsy nahatonga antsika lakaoty, nampandany azy. Fa misy zavatra alamina ao, tsy maintsy alamina. Efa hita izy izao. Izay nataoko hoe aza kivy fa betsaka ny zavatra ho hatsaraina ao anatin'ny zavatra izay. Tsy maintsy manao an'izay tsika. Misaotra tompoko a! Samy ho tahin'Andriamanitra a! Fiadanana ho an'ny tokantrano tsirairay avy a! Tsika tsy mila mivadika. Conscience olona mivadika zany. Tsy hilamina ny conscience an'ireny olona ireny. Tsy hilamina. Satria mieritreritra ilay hoe hitondra mandrakizay dia nivadika. Resa-bola. Tsika miasa amin'ny saina. Fitiavana ny lehibe indrindra. Fitiavana ny lehibe indrindra. Tsisy ambonin'ny fitiavana. Raha mifankatia tsika mahavita zavatra. Miainga antsika amin'ny vahoaka rehetra. Miainga amintsika rehetra. Isaorako anareo izay tena hoe nanohana teo koa fa nihemotra daholo rehefa tena betsaka ny fahatola sy ny fihinanam-bola vahoaka rehetra. Nihemotra anareo. Olona ohatranareo no ilaina afaka misaina fa tsy lalaovina amin'ny resaka langage, accusation tsisy dikany. Mbola maro atsika. Fa tsika tsy miady aman'olona, ze olona mandondona raisina. Zay a, zay tsika tgv, rassembleur. Raisitsika daholo. Satria misy ny atao hoe diso fanantenana koa, tsy mieritreritra mba nitady fanavoazana kay fahavoazana. Tsika mandray olona, manontany koa nareo hoe ahoana kay ny fisoratana anarana fa zay ohatran'izao ohatran'izao, ho avy fa aza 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 matahotra, ho avy. Mbola mandamina be dia be tsika aloha satria tena betsaka ny fahavoazana izay apetran'io fitondrana io an, tsy maintsy misy fanamboarana goavana ho antsika tsirairay avy. Aza kivy. Tsy hoe indray mandeha maka vady andevo tsotro be. Fitiavana lehibe indrindra. Tsika nampianarina an'izay. Fitiavana. Gasy iray ihany tsika. Matoa tsika natokan'Andriamanitra amin'io nosy kely io dia tsy azo sarisarahana. Misy antony. Fa tsy androany nahazo fidiram-bola kely amin'ny fitondrana dia hoe ampizarazara antsika. Non. Tsy ekeko izany. Izay mitambatra vato, izay misaraka fasika ho an'i Madagasikara, ho an'ny firenena. Misaotra antsika rehetra, partageo a, mankasitraka Madame Lewis. Omeo leve a.